karaba nao mitendrimbolona azy. Salata tompokola, finaritra tompoko vavy, toy ny mahazatra antsika rehefa faran-taona sahala amin'izao dia hoentina amintsika ireo vaovao nisongadina eo amin'ny lafin'ny fanatanjahantena tamin'iny taona 1950 sy 2000 iny. Maromaro ihany izy ireo no atao hoe nisongadina tao ireo nahitantsika vokatra tsara. Ny tenako sy tafitarandria no hiara anolotra ho anao izay fampahalalam voan'ny fanatanjahantena hatamberina taona 1950 sy 2000 izay isy ihany koa ny vahiny ao anatin'izay tamberiny fampalalana voan'ny fanatanjahantena tao anatin'ny taona 1950 sy 2000 izay. Miarabanao tafitarandre. Miarabanao mika andrembolona aza, toy ny mahazatra moa ao anatin'ity fandarana tamberina ity isataona dia andraisana ireo vahiny nampisongadina n'ity taona ity teo amin'izay sehatry ny fanatanjahantena izay. Somary maromaro ihany araka ny lazay mika teo izay vahiny izay tafiditra anatin'izany ny taranja petanky, tafiditra anatin'izany ihany koa ny lalaon'ny CGSO izy natao teto Madagasikara tamin'ity taona ity, tafiditra anatin'izany ihany koa nefa ny lalao olimpika izay nitotosaina tany Rio Brésil tany, ary farany dia resantsika kosa ny Universiady na ny fifaninanana ho an'ireo eny anivon'ny sekoly ambony eto Madagasikara. Tamin'isa 1950 nanombany Madagasikara ny tompon-daka eratany taranja tsipika nitibe andehan'ny 70 natao teto Antananarivo. Noporofony Nano, Tita, Ery ary Lova fa miendrika azy ireo no nandrafitra ny ekipam-pirenena malagasy nandritra ny lalao famaranana. Ratsivina ny dingana vitan'ny malagasy nandritra ny fifaninanana. Fandresena sivy tamin'ireo lalao folo natrehany hatrany amin'ny lalao famaranana no azon'ny malagasy. I Benin irery ihany no any ekipa nandresan'i Madagasikara tany amin'ny fifanitsanana. Toy izao ny vokatra rehetra azon'ny malagasy. Tany amin'ny lalao fifanitsanana, Madagasikara nandresan'i Ecosse tamin'ny isa 1950. Madagasikara nandresan'i Luxembourg tamin'ny isa 7. Madagasikara nandresan'i Suède tamin'ny isa 1950. Benin nandresan'i Madagasikara tamin'ny isa 1980. Madagasikara nandresan'i Niger tamin'ny isa 1950. Teo amin'ny lalao bahana kosa, Madagasikara nandresan'i Espagne tamin'ny isa 1950. Teo amin'ny lalao ampavalon-dalana, Madagasikara nandresan'i Luxembourg tamin'ny isa 1950. Teo amin'ny lalao ampahefa-dalana, Madagasikara nandresan'i Danemark tamin'ny isa 1950. Teo amin'ny lalao manasa-dalana, Madagasikara nandresan'i Belgika tamin'ny isa 1950. Ary teo amin'ny lalao famaranana, Madagasikara nandresan'i Benin tamin'ny isa 1950. Lasan'i Kambodja tamin'ny alalan'ny Sokotranina kosa ny larana voalohany teo amin'ny fifaninanana amin'ny tifitrana ny tir de précision. Nandrobaka ny larana voalohany teo fifaninanana Coupe des Nations natokana ho an'ireo ekipa nihitsa na tany amin'ny dingana voalohany tamin'ny tompon-daka eratany kosa i Tahiti raha efa nandresan'i Kanada tamin'ny isa 1950. Sao dia tsy tokony hokitihana amin'io intsony ary ny lapary Leopoty a. Ohatra ny ahitana vokatra tsiny ilay iziko, tsy aloha ve tonga dia tazonona sala amin'izao? Inona ary zany lazainao zany e? Fa tazonona sala amin'izao ahoana koa? Nadoaka an'izany kanety ny lapana andraisana ny tompon-dakeratany Leopoty a. Azo lazaina fa tsara ny vokatra ka tsy aloha ve mba hijanona movoka toy izao ihany ny lapy e? Raha kofa na zavatra hafa fotsiny izy amin'ny fotoana manaraka rehefa ho atotona na kapohana amin'ny baolina e. Hevitra taingina sy amin'ny fahatairana tapoka fotsiny ianao ry saim-baolina. Hevitra hafa ny tokony jeren'ny tompony andraikitra. Tsy tokony izao koa vao tonga saina amin'ny resaka kanety isika. Fefely ho taranjo ny tokony nanandratra antsika. Tamintsika tompon-dakeratany voalohany ny taona 1950. Dia efa tokony nojereny ho taranjo io. Marina aloha zany teninao zany e. Fa na izany aza rehefa tsy nanao izay mety ny tompony andraikitra tamin'izany fotoana, tokony mba ho taitra amin'izany amin'izao fotoana. Lasa toy ny omby mahibe tandroka ka mizaka ny tseran'ny ainy mantsy ny taranja mandeha raha tsy jerena lavo zaoko. Fa avadika aloha ny tafy, vity ny fifaninanana fa nanahoana ny fikarakarana sy ny fandraisana amin'ny akapobeny? Lafo ny fotodrafitrasa aloha efa hitanao iny e.
tsy nisy tomika ny lapan'ny kanety ny vahiny aza nytola gaga mihitsy. Raha ny fandraisany indray tsy doka tena to papelika sika fa haitsika no mandray vahiny, ary efa nafantarana antsika zany hatramin'izay na tamin'ny lafininona na tamin'ny lafininona. Raha nyresaka fikarakarana indray, mbola hita sika hoe zaza mpianamandeha, mbola mitavozavoza be ny ihany. Inona no tiana holazaina amin'izany? Nisy zavatra tsy leny vonovavoninao indray ngatao? Tsy de hoe nisinona akory lepoty a. Ny fikarakarana ny mpampalala vaovao fotsiny no asiko tsiny kely. Ny angatana ny fikarakarana ny karitra fazondalana hitrandraka vaovao hatrany amin'ny toerana natokana ho an'ny mpampita vaovao ao anaty lapo asiko kihana kely avokoa. Raha fifaninanana goavana be maneran-tany toy iny ve tsy tokony ambolana maromaro meloa dia efa vita ny pitsopitsony amin'ny fanapariana vaovao fa tsy hoe efa tonga ny andro malaza izay vao hisavoritaka amin'ny karatra ny mpanangom-baovao? Rehefa ao anaty lapindray misavoritaka izay tsy izy ny toeran'ny delegasiona sy ny mpampita vaovao, lesona raisina ho an'ny manaraka rehetra ry Leopoty dia izao a. Tsy ho fantatry ny tany lavitra andriana mihitsy ny zava-mitranga ao an-dapa raha tsy ory zalahy mpampita vaovao, noho izany tokony atao izay mahatsotra ny asan'izy ireo. Fanakianana mahatsara zavatra ny an'ny saim-bolona ka sary babay io ny fitenenana ka izay vo aza tezitra e. Mari ny sandry saim-bolona, na izany aza nefa mahafinaritra ny fiarahamentan'ny malagasy amin'ny fitiavana ny taranja e. Araka ny nanarantsika azy teo a dia ny vokatra tsara teo amin'ny lafin'ny tsipika nety be a iny narahantsika teo iny vo tsy ela akory zay a no na tompon-daka eratany any Madagasikara eo amin'izay taranja tsipika nety be izay a fandrony teo amin'ny tantaran'izany tsipika nety be zany a. Azo lazaina fa tena hoe tsara iny a, vokatra tsara ho an'ny fanatanjahantena malagasy ary atao hoe nanome tsika nanome hafaliana ihany koa ho an'izay tontolo ny fanatanjahantena malagasy zay satria dia fahombiazany tanteraka izy iny a tafitarandri arak'izany dia manambahiny sika amin'izao fotoana izao a. Izy no vahintsika voalohany amin'n'ity tamberim-baovao an'ny lafin'ny fanatanjahantena taona 1920 ity tsy izy izany fa ny dokotera Naina Andriambelison izay filohan'ny komite mpikarakara iny fiadinan'ny tompon-daka eratany eo amin'ny taranja tsipika nety be a napetrony Madagasikara ary norombahan'ny Madagasikara iny ihany koa. Ko miarabanao tompoko. Miarabany mika dia miarabany tafita dia miarabany mpanaraka ny fandarana kira tanjaka. Fanontaniana voalohany ho anao Andriamatoa filoha mpikarakaran'izay fifaninanana ho an'ny fiadinan'ny tompon-daka eratany taranja tsipika nety be izay, voafehantsika ve ny fikarakarana izay fifaninanana izay satria anisan'ny fifaninanana ngeza indrindra teto amin'izao tontolo izao iny noraisin'ny malagasy iny? Ia, ny firenena malagasy angamba tsy voalohany nandray vahiny. Nisy ilay izy a resaka teknika. Le amin'ny teknika zany a voafehy tanteraka ny fandraisam-bahiny moa fa mahazatra antsika ihany a, fa nampiahiahy an'izareo fotsiny dia eo amin'le firenena mihitsy satria ny faniana tamintsika teo amin'izy io tamin'ny andraisana azy dia ny Malezia sy Tahiti izay firenena matanjaka. Dia matahotra izy hoe marefo ilay firenena dia misy mety ahitana lesoka vitsivitsy, nefa amin'izao dia maro dia maro ny fiarabana azotsika malagasy a tamin'ny fahafahaponyry zareo zany a tamin'ny fandraisana aniny ny vidina tompon-dakeratany. Ny ampin'ny vokatra tsika koa moa dia vao mainka name ero antsika malagasy zany tao anatin'ny fikarakarany. Eny, resaka vokatra izay any ianao président, ry ny raha ntsika nahita moa izany ny vokatra dia fahombiazanao antsika malagasy tompon-dakeratany ntsika eo amin'izay tsipika nety be izay. Inona no mety hoe tombony ho antsika tamin'izay fazona ny anaram-boninahitra hoe tompon-daka eratany izay a eo amin'ity tanany tsipika nety be ity? Ny raha nahita angamba izy teo fa tsy mora zany hoe mahazo titre tompon-dakeratany zany a
ny zavatra tombony tamin'ny antsika alohany dia mahazo tsika ny lalao tao amin'ny palais de sport fotsiny, zany hoe kianja mitovitovy foana lalaovantsika, zay no tombony amintsika mampiantrano an'ilay izy. Hatramin'izay manko tsika rehefa mivoaka dia maty eo amin'ny lalao famaranana foana, dia ny zavatra napetraka koa tsika ny afaka nametraka ny kianja, zany hoe misy endrika napetrakatsika zay tany a somary mifangaro vatokely zay a tsy de efa hita intsony zany any ivelany, nefa io ny mazatra antsika eto a dia napiarina zay a dia naomby tanteraka satria raha antsika mahita fa ny firenena frantsay ny tomponakeratany amin'izao a zay tena tsy naomby mihitsy izy tao amin'nylalao malasadalana, tsy ny tamin'ny mihitsy zany la kianja, dia zay rehetrarehetra zay zany a no tetika nampiasaina tao anatin'ny fikarakarany. Fantanina manaraka président, vokatra tsara iny azontsika iny, azo lazaina hoe eo amin'ny tendron'izao tontolo izao tsika zany raha ny vokatra azo tamin'ny fiadinan'ny tompon-daka eran-tany iny. Inona no mety hoe politikan'ny fédérationna malagasy ny taranja tsipika nety be ahafahana mitazona izay hoe mahambony antsika izay eo amin'ity sehatra tsipika nety be ity, indrindraindrindra hoe isy indray koa ny fiadinan'ny tompon-daka manaraka, dia inona no politika apetraka ny fédérationna malagasy zany ho amin'ny fitazomana izay vokatra izay? Inona raisika teto aloha ny zava-dehibe satria efa mahazo dia mahazo foana matetika, efa tsy mahazo zay ianao dia tena sarotrarotra zany a ny moral entina mifaninana. Ny firenena rehetra zany zao dia efa mametraka atsika any amin'ny laharana ambonimbony, zay dia efa zava-dehibe a. Fa ohatra ireny manko dia misy la tête de série zany hoe tsika zany tsy maintsy loha laharana foana rehefa misy atsapaka, dia tsy de tena milalao amina ekipa mafy aloha amin'ny voalohany a, dia tsy maintsy tazomina zany a ny tetikady ohatra ireny a ny tanjona, dia ekipa nationale foana no solotena antsika rehefa miady tomponakeratany ohatra ireny. Inona zany ny tena hoe andrasantsika kosa eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena mihitsy tamin'izay hoe fahazoana ny tomponaka eran-tany eo amin'ny tarantsatsipika nety be zay? Ny fantatry ny eo amin'ny lafiny ekonomika aloha dia maromaro ihany ny reny firenena ireny a, satria 8 amby 40 no tonga teto fa 8 amby 100 no mpikambana atao amin'io fédération io zay anaraka an'io a amin'ny fahitalavitra eran-tany. Dia fahafantarana Madagasikara aloha zany hitako hoe tena tombony ngeza be azontsika tamin'iny a. Ho an'ny kanety be manokana dia karazana taranja ray zany a, fitaovana ray ahafahana mampafana hatramin'ny Madagasikara, dia ny asan'ny fédérationa dia ny anohy hatramin'ny farany a ary tazona an'izay tomponakeratany zay. Dia akasitrahany ianao andray matofilohan'ny komity mpikarakara iny fiadina ny tompon-dakeratany teo amin'ny taranjatsipika nety be ny tanterana teto Madagasikara iny, amin'nysotra anao novainy teto amin'ity fandarany itya tamin'izao raha izao, ary dia mirary soatra any a ho an'ny taranjatsipika nety be. Ia, zany ngamba misaotra anareo dia ho elavelona ny fandarana tanjaka. Anisany mbola vaovao ara-panatanjahantena nisongadina tamin'ity taona 5 amby 12 ity ihany koa ny fandraisantsika malagasy ny fifaninanana ho an'ny CGSOI na ho an'ireo sokady zandra zany aty amin'ny ranomasimbe indianina. Mbola nahitantsika malagasy vokatra tsara ihany koa izay fifaninanana izay, sady teto Madagasikara moa no nanatanterahana azy. Andeha ho arahantsika aloha ny famitinana izay vaovao retsaretsa nanodidina ny CGSOI izay. I Madagasikara no nandrombaka ny larana voalohany tamin'ny fahazahoana medaly nandritry ny lalao CGSOI andehan'ny 40. Ny taranja handball irery no tsy nandrombahan'ny Malagasy medaly volamena tamin'ireo taranja enina ny faninanana. Resin'ireo nene tamin'ny 8:20 teo amin'ny lalao famaranana ny ekipa Malagasy. Tamin'ny ankapobendry, nanjakan'ny mpapetrany ny fandrombahana medaly isan'ny taranja. Teo amin'ireo taranjan'olotokana dia saika nahitana Malagasy avokoa ny lampiazo ny sokajy rehetra. Larana voalohany ihany koa ny Malagasy teo amin'ny taranja baolina kitra, niatrika ny lalao famaranana ny Madagasikara sy La Réunion. Resy tamin'ny fandakanina tir au but ro no ohatra ity farany rehefa nisaraka ray no ray tao anatin'ny fotoana ara-dalàna. Toy izao ny filaharana faran'ireo firenena fito amin'ny fandrombahana medaly. Larana voalohany Madagasikara nahazo medaly volamena 8:40, volafotsy 8, alimy 5, izany hoe medaly mitotaly 5:30. Larana faharoa i Maurice nahazo medaly volamena 10, volafotsy 7, alimy 10, izany hoe 7:20 ny totaliny. Larana fahatelo La Réunion nahazo medaly volamena 7,
vola fotsy roa ambin'ny folo, alimo raika ambin'ny folo, izay mitaly telopolo. Larana fahefatra Seychelles, nahazo medaly volamena roa, medaly vola fotsy fito, medaly alimo dimy, izay mitaly efatra ambin'ny folo. Larana fahadimy sy Mayotte, nahazo medaly volamena iray, medaly vola fotsy telo, medaly alimo dimy, izay mitaly sivy. Larana fahaenina Djibouti, nahazo medaly volamena iray, medaly vola fotsy roa, alimo iray, izay mitaly efatra. Larana fahafito farany kosa i Comore, tsy nahazo medaly volamena mihitsy, nahazo medaly vola fotsy iray, tsy nahazo medaly alimo mihitsy, izany hoe iray ny totalin'ny medaly azony. Nizotra ny mpilaminana ity fifaninanan'ny CJSOI natao teto an-toerana ity nandritry ny herinandro. Fantatra kosa fa i Djibouti no ampiatrano ny andehany manaraka afaka roa taona. Efa vita nandritra ny lanonam-pamaranana ny fifaninanana ny famindrana ny saina faneva amin'ny Djibouti. Raha antsika nahita teo araka izany fa dia fahombiazana ho an'ny Madagasikara ihany koa ny CJSOI ireny hitantsika ireny ny vokatra tsara teo amin'ny isa taranja manoloana eto indrindra ny talenin'ny kabinetran'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena Andriamatoa Randrenirina Hery Ajaina. Izy ihany koa moa izany dia manana an'le titre hoe ekonomista du sport ary izay indrindra no mahateknisia aminazy a mafitsara an'izay lafin'ny fanatanjahantena izay anisan'ny vanianany a eto amin'ny tamberimavoan'ny fanatanjahantena amin'ny zao ora izao a. Eto ihany koa i Setra izay vahintsika ihany koa izy a, izy dia anisan'ny hoe nahazo anaram-boninahitra anankiroa teo amin'izay atao hoe taranja tennis de table izay a, nahazo vokatra tsara ihany koa izy eo amin'ny izay CJSOI izay. Miaraba aminareo mirahalamianaka. Miaraba tsika rehetra mpanaraka ny fandaharana amin'izao fotoana izao. Fantarina voalohany ho anao Andriamatoa Dirkaby ny ministeran'ny sport sy ny tanora moa izany, nanahoana ny fiatrehantsika an'izay hoe lalaon'ny CJSOI teto Madagasikara izay? Ny CJSOI moa izany a dia raha ohatra atao amin'ny fomba filaza tsotra zany dia hoe lalaon'ny nosy a ny tanora, izany hoe aty amin'ny ranomasina indiana zany le izy a, dia niampy an'i Djibouti izay tsy nosy ka ataontsika hoe fanomanana an'ireo izay ho jimbiny sy ho reharehan'ny fanatanjahantena rahapitso zany a, izay zany no tena ny masontsika atao amin'ny fanomanana azy iny. Nyteny ianao hoe fanomanana ireo dimby, izany hoe amin'ny resaka tanketsa zany tsika eto a, manana vokatra tsara hatranotsika eo amin'ny sokajy zandriny, porofon'izany ny lalaon'ny CJSOI iny. Inona no fanamby apetraky ny ministera zany amin'izao fotoana izao ahafahana mitazona izay hoe avoleta ny ankizy izay manapatonga ny amin'ny sokajy zokiny, satria olana ao antsika ny sokajy zokiny a raha ho an'ny eto Madagasikara manokana? Ia, izany hoe nisy ny rafitra, izany hoe atrehina amin'ny alalan'ny rafitra zany a ny fanomanana an'izay ho sangany amin'ny fanatanjahantena amin'ny aoriana, dia izay no nametrahantsika n'ilay rafitra atao hoe sport étude, izany hoe taloha zany a ireo izay sangany amin'ny sport a dia any mivezivezy any amin'ny faritra sy ny toerana misy azy tsirairay ihany, fa amin'izao fotoana izao zany a dia homanitsika io ao amin'ny Académie Nationale de Sport ao ampifiloha zany, ka ireo ankizy ireo zany a dia tezantsika ao hiatohana ny fiainana, mianatra ireo a sady manomana an'le fanatanjahantena zany, izany hoe ny tanjona zany a ireo ankizy ireo dia hanana safidy eo amin'ny fiainana, anao mpanao fanatanjahantena matianina, izany hoe tsy ho kisendrasendra no iaviana amin'izay fahalehibiazanao anatin'ny fanatanjahantena zay zany a, fa homanina hatraty amin'ny fahazazan'ilay ankizy a. Dia raha nahita antsika izao ny vokatra izay arotsika tato ato na jeu des îles io tamin'ny heritaona na tany amin'ny lalao afrikanina io, dia ankizy ny voaka avy ao amin'ny sport étude, toy izany koa ireo vokatra izay arotsika champion d'afrika na ireo fifaninanana lehibebe maneratany zany izay ny atrehantsika,
maro dia maro amin'ireo zany ny ankizy avy eo amin'ny sport étude ka eto zany dia tsy ataontsika kitanitanina na ataontsika hoe kisendrasendra intsony a fa tena homanina atrahany amin'ny fototra dia miakatra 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 dia mino aho fa velom-panantenana ary tena manantena azo antenaina fa ho voatana zany a ny vokatra amin'ny fahalehibeazan'ireo ankizy ireo atreto ohatra ny mbola somary azo atao hoe vitsy ihany nefa no hoe tafiditra ao anatin'izay sport étude izay a ahitantsika vokatsa tsara nefa le izy asa mety hisy ve zany no mety hoe fantarana kely atao aorinana no hoe fampiakarana anisan'ireo le hoe atleta ho raisina mba hoe anao an'izay sport étude izay a ahitantsika hoe vokatra misimisy kokoa tamin'izao a efa hitantsika zao zany ny fahatsarany a zao hoe zay ihany ko mety hoe fomba anatsarana an'izay le hoe sport étude izay fa manana politika manokana ve misy tera mikasika an'izay ya zany hoe ny teo amin'ny anaovana le sport étude moa zany a dia ataontsika hoe ny dingana voalohany natao zany dia somary ataontsika hoe ampanetretena no itenenina zany amin'ny fotsy miangatra somary efa ratsiratsy ny vokatra teo alohaloha teo zany dia tsy maintsotsika zany nanenjika aloha hoe ahoana ny fomba ahazontsika vokatra malaky dia napetraka aloha na ataontsika vonjomaika ihany ara le rafitra ny tantanana an'le sport étude fa tami'ity taona 1920 ity zany nandalo teo anivon'ny gouvernementa dia efa nivoaka ny décret a fametrahana ary fametrahana fotony an'la atao hoe sport étude dia misy rafitra indray any amin'ny faritra zay atao hoe école de sport zany misy ny fitsiriana hatrany amin'ny fototra dia ireo sangany zany a no hiakatra eo amin'ny sport étude zay araky ny voalazako teo moa dia mijanona amin'ny mandritry ny taom-pianarana izy ireo a ao amin'ny apifloa ao amin'ny ans ao amin'ny académie nationale de sport zany dia eo ampametrahana ny rafitra zany zao mitsangana ny filakivy fitantanana ny conseil d'administration a dia misy ny comité exécutif an'io a zay misy direction io a misahana an'izay a dia mazava ho azy fa tsy maintsy faritana no oetimanana dia arakarak'izay zany dia mitatra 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 dia ny faniriana moa zany a tsy hijanona eto Antananarivo fotsiny fa mety hitarina makany amin'ny faritra ny fananganana an'ilay sport étude anisan'ny atleta nahazo medaly anankiroa atao anatin'izay lalaon'ny CJSO izay ihany koa vahintsika amin'ity androany ity teo amin'ny taranja tennis de table fanontaniana ho anao anisan'ny fifaninana iraisam-pirenena izay nanahoana ny fiatrehana an'izay hoe fifaninana iraisam-pirenena izay avy hatrany dia nandrombaka medaly anankiroa fiatrehana ny lalaon'ny ranomasombendianina dia mafy satria ny mampiavaka anay amin'zareo dia ny eo amin'ny resaka fizika fizika foana zany ny azonay medaly sy zay mbola ambony ny voan'zareo inona ny tena hitanao hoe tombony zany ho anao manokana nandray zara tao anatin'ny CJSO iny a inona ny tena hitanao hoe tombony ho anao zany ny ohatra tamin'ireo hoe mpifaninina avy any ivelan'ireo ny tombony azoko tamin'iny dia eo no hoe za zay vao nanao an'ny selalao CJSO i vao voalohany dia nahazo ny medaly volamena anankiroa ary faly de faly a inona ny tena hoe azo atao hoe cle an'izay fahazoanan'le anaram-boninahitra roa izay a raha mba hoe ho ampitaina ho an'ireo le atao hoe namana ihany ko satria zay ny tedavina zay ahitana fambiazany amin'ny lafiny fanatanjahantena izay a inona ny hoe torohevitra ho an'ireo le namana zany ireo atleta hafa mba hoe anana an'izany toeran'izany anana an'izany anaram-boninahitra roa ndray mipoka zany ao anatina fifaninanana iraisam-pirenena anankiray kle hitako azo omena an'zareo a dia ny eo amin'le araka ny teneniko teo any hoe resaka fizika io no io ny eo amin'ny taranjanay zany dia io no manandanja kokoa dia eo amin'ny resaka teknika koa zay
Raha iverina amin'izay kely ihany ako a, satria ao anatin'ny hoe fanomanana ihany koa zany tsy maintsy hoe tafiditra ao anatin'le fiatrehana la lalao iraisam-pirenena. Raha atao hoe ao anatin'zay a, tsy maintsy eo ihany koa nefa ny fanohanana totika manokana any amin'ny ministera, eo foana matetika no atao hoe sakana tsy ahafahana mivelatra, tsy ahafahana miaritrika lalao iraisam-pirenena matetika any amin'ny lafiny hoe fanohanana indrindraindrindra eo amin'ny karabola ny tena olana izao aizany politika apetraka amin'ny ministera amin'izay a, inona ihany koa ny fanatsarana tena hoe tokony hoentina amin'ny akapobeny zany a? De teo foana ny ministera, mety misy fotoana hoe tenenana, de mety misy fotoana hoe asa no atao ao anatin'izay. Fa arak'izay voalazan'le zandrikely tao amin'ny sport etude zay a, de misy ny fanomanana mitovy foana zany a teo amin'ny ministera. De ny ministera no miatoko an'ireo fanomananareo, ohatra hoe sahala amin'ny fiatrehnany lalao nosin'ny tanora teo ohatra zany. Fa amin'ny akapobeny ihany koa zay ataontsika hoe nahazontsika an'ireo vokatra zay mamelahy ianareo mba hitanisa tsotsotra, fa ireo rehetrarehetrareo de nandraisan'ny ministera anjara na tamin'ny apahany maro na tamin'ny apahany atonotonony, dia nisy ny vokatra hatramin'ny taona 5 arivo a. Raha mahita antsika ohatra 5 arivo ohatra de isika natafita champion du monde anankefatra tany amin'ny pétanque tir de précision a, de tao amin'ny kickboxing nisy junior tao a, nisy senior, efatra ny totalin'ireo. Nahazo titre africain majeur tsika de ny beach soccer. Manohana foana zany ny ministera amin'ny fanohanana an'ireo atleta antsika zay mandray anjara amin'ny lalao iraisam-pirenena. Toy izany moa ny jeux des îles, nyroso ny laharantsika, sahala amin'izay ny lalao afrikana, zany hoe maro ny nandraisantsika anjara. Raha jerevana indray volana desambra antsika izao a, dia anaovana tombanezaka tsotsotra zany hoe nanahoana ny fandrosoana tamin'ity fotoana ity, de ahitantsika hoe ny fanohanana sy ny fanomanana de jereo fa mba misy fiatraikany any amin'ny vokatra. De zao nahazontsika zao champion du monde anankiroa, ny anankiray moa ny hitantsika maso teto satria no manana teto a ny pétanque, zay ny ministeran'ny jeunesse et sport no anisany nandray anjara amin'ny lafiny be indrindra amin'ny fanohanana na ny fandraisana tanana ny ara-bola. Fa teo ihany koa ny boxe chinoise full contact zay nahazontsika champion du monde anankiray koa volana ray mahery zay. De ohatran'izay ny titre africain isika nahazo, alterofilia tsika nahazo roa tamin'ny titone ty a, tennis tsika nisy nahazo titre ihany koa. Teo ihany koa ny rugby junior a zay sport collectif azontsika ihany koa ny titre africain. Teo ny championnat taty amin'ny ranomasina indiana zay teny efa tototsika tao alohaloha tao efa tsy taza-maso loatra. Tamin'izao fotoana zao tsika nahazo raha ny fanisako anazy teo amin'ny enina teo, nisy ny handball tao amin'ny basketball, ny volleyball moa zay ny avy eo amin'ny gendarmerie nahazo anazy a, ny handisport basket ary pétanque anankiroa tao amin'ny handisport. Akoatran'izay moa ireo mitinina tany amin'ny atletisma siny sisa, zany hoe rehefa jerevanao zany ireo miaraka amin'ny CGS Suisse siny sisa, tena fararano nahazo vokatra tsara atsika. De teo foana ny ministeran'ny jeunesse et sport nandritra an'izay fotoana zay a, de ny rariana moa zany amin'ny taona 7 arivo de hiatsaratsara hatrany ny vokatra. Zay zany amin'ny akapobeny ny no azoko lazaina momba ny fanohanana sy ny vokatra azo tsarana an'izay zavatra zay. Raha izay ary ny hoe vokatra tsara teo amin'ny fanatanjahantena araka ny nambaranao teo, ahinona no hoe teny farany a ho an'ny atao hoe mpakafia sy ny eo amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena amin'ny akapobeny mihitsy a sy ireo atao hoe miara-miasa amin'ny ministera ao anatin'izay fampiroboroboana ny tontolon'ny fanatanjahantena eto Madagasikara zay? Makasitraka tsika mpiara-mivonatoka rehetra ary makasitraka ny fandaranao ohatran'izao. Ny teninay de hoe ny ministera ny misahana ny tanora sy ny fanatanjahantena zay tarihiny docteur Jean Nice a de misokatra amin'ny fiaraha-miasa, misokatra zany zahay varavarana eo amin'ny fiaraha-miasa, eo amin'ny tolokevitra ary eo amin'ny zay zavatra rehetrarehetra hanatsara
na ny lafin'ny tanora eto Madagasikara io na ny lafin'ny fanatanjahantena zany dia zay ny antom-pisinay dia manantena antsika rehetrarehetra zany zay manana anjara briquetina amin'izay ifanometanana sy hiara-miasa azahoana vokatra sy ampiroborobo an'izany lafin'ny tanora sy fanatanjahantena zany eto Madagasikara dia saotra betsaka. Isorantsika izy mirahalahy mianaka nahitana ny taleha kabinetra ny tanora sy ny fanatanjahantena sy isetra izay atleta nandrombaka medaly anankiroa teo amin'ny tennis de table nandritra izay CJSOI no tanterahana teto Madagasikara izay nanaiky ny vahiny teto amin'ny fandarana tamberina tanjaka tamin'ity taona 1950 ity. Ny mikasika ny lalao olimpika 2020 kosa no nisy antsika ny tamberim-bavao an'ny fanatanjahantena nanasolo teny Madagasikara no rayanjara tamin'izay lalao olimpika nitanterana tany Rio au Brésil izay teo amin'ny dingana voalohany avokoa dia efa araraka ny solotena malagasy tamin'io fifaninanana io. Andao arahantsika ary nitatitra izay lalao olimpika izay sy ny vokatra azon'ny Madagasikara. Na dia tsy tamin'ny isa mavesatra toy ny tamin'ny manasadalan'ny fiadinany amboara eran-tany aza dia vita ny valinadin'ny breziliana na nolonan'ny aleman. Resin'izy ireo tamin'ny fandakana ny tiro but 5-0 i Alemaina nandritra ny lalao famaranana taranja baolina kitra sokajy lehilahy. Nisaraka tamin'ny isa rainorainy rotota tamin'ny fotoana ara-dalàna, baolina matin'i Neymar teo amin'ny minitra 7:20 ho an'ny breziliana. I Max Meyer kosa no nanasala ny isa tany amin'ny minitra 7:50 ho an'ny aleman. Tany amin'ny fandakana ny tiro but araka izany vao azon'ny selezao breziliana ny medaly volamena tamin'ity lalao olimpika atao an'ny Rio Brésil ity. I Alemaina kosa no nandrombaka ny medaly volamena teo amin'ny sokajy vehivavy rehefa nandresan'i Suède tamin'ny isa 5-0 tany amin'ny lalao famaranana. Eo amin'ny taranja atletisma sokajy lehilahy kosa indray manjaka tanteraka eo amin'ny alavirana fohy ilay jamaikana Usain Bolt. Azony avokoa ny medaly volamena teo amin'ny alavirana relais 4x100m, ny 200m ary ny 100m. Ho an'ny taranja basket kosa indray, androany alina no anaovana ny lalao famaranana sokajy lehilahy, hifandona amin'izany i Serbie sy Etazonia. Mariana fa ireto farany ihany no nandrombaka ny medaly volamena teo amin'ny sokajy vehivavy rehefa nandresan'i Espaina tamin'ny isa 1:17 teo amin'ny lalao famaranana. Toy izao ny filaharan'ireo firenena 5 vonjimaika amin'ny fandrombahana medaly any amin'ny lalao olimpika. Eo amin'ny laharana voalohany misy an'i Etazonia manana medaly volamena 3:30, medaly volafotsy 7:30 ary medaly alimo 6:30 izay mitotalo 6:50. Eo amin'ny laharana faharoa misy an'i Grande Bretagne manana medaly volamena 7:20, volafotsy 2:20 ary alimo 7:50. Eo amin'ny laharana fahatelo misy an'i Sina manana medaly volamena 6:20, volafotsy 8:50 ary alimo 6:50. Eo amin'ny laharana fahaefatra misy an'i Russie manana volamena 7:20, volafotsy 7:50 ary alimo 7:50. Any amin'ny laharana fahadimy kosa no misy an'i Alemaina manana medaly volamena 7:20, medaly volafotsy 10 ary medaly alimo 4:50. Mba manao ahoana ny vaovao an'ny lalao olimpika any Usain Bolt? Inona no mba azo ambara? Ny hoe tena maharaka aloha sarotra ny laza e. Raha eto toerana dia natokana ho an'ny olona somary manana aisa kely ny fanarana ny vatana ny fifaninana goavana indrindra heratany toy ireny. Na zany ary mba mahafantatra kely ny momba an'ireo atleta malagasy any an-toerana ihany ny teny. Ka ny tsy fananantsika teto mbola afahana mijery mivantana ny fifaninana natao trano mihitsy any eny mba hanontaninanao eto izao hoe efa tsy dia atao makarary fo intsony tsy fahitan'izany amin'ny fahita lavitra tsy andoavam-bolako. Toy fa zary lasa mahazatra ihany koa ary le izy. Eny amin'ny bandekamy eny izany mba manangona vaovao momba an'ireo atleta malagasy. Raha ny tsilitsofina eniko farany izao dia hoe efa nihitsana avokoa ny ankamaroan'ireo atleta antsika any Brezila any. Niezaka ihany ny tenako nanadiady dia fantatro tamin'izany fa tany amin'ny dingana voalohany avokoa izy ireo dia efa nangorondampa. Atleta iray sisa no eniko hoe mbola hifaninanako. Izany ve Usain Bolt? Tsy tonga amin'ilay fiteny hoe fandraisana anjara ny zava-dehibe?
raha tsy fahazahoako azy aloha de nanody ireo mpilalao zany ny afatry ny lehibeko. Raha tadidinao de nilaza ny lehibe tamin'izany fotoana hoe mitsodrano anareo atleta zay fa ny fandraisana anjara ny zava-dehibe. No hoe nanody sy ny tsy nanody aloha tsy anjarantsika no mitsary zany e. Zay voateny de voateny ho ny fitenenan' izay fa ny azo ambara de fifaninanana faran'izay avoleta ny lalao olimpika tsy tokony ho tsinotsony avontsika izy io. Ny firenena matanjaka ara-panatanjahantena araka atrika azy io tena matonany mihitsy no miomana. Tokony hianatra mihindry sika satria tena mbola hita ho zaza eo amin'ny fanomanana sy ny fietrehana fifaninanana goavana toy izao e. Mety teny indray izao ny maro hoe aiza ny oeto manana amin'izany na izao saim-bolina koa ary nefa tsy mahay hoe aiza fa sosikevitra trano ny anomeko eto e. De sasatry ny fandraisana anjary ty sika ary saim-bolinako raha oviana ary vo izy masoandro iposaka ho an'ireo atleta sy ny malagasy manontolo fa tena sarotra ve ny manetraka politika matotra sy mazava hitantanana ny fanatanjahantena eto an-toerany e. Mbola ho ady sarotra izany ry Leopoty a, mbola tsy laharapamehana izany raha eto amin'ny tanàna. Ny azo lazaina de marary sady mbola lavitry ny vitan'ny hafa ny vitan'ny mpilalao eto an-toerana raha atao bango tokanako. Manambahiny indrintsika mikasika izay amin'izao fotoana izao tsisy izany fa raha volony aina Eliza Vania izay solotena ny Madagasikara teo amin'ny taranja fibatana fonjambi andriambavilanitra batafonjombe niatrika izany lalao tany Rio izany a. Mirabanao Vania. Mirabanareo karakara ny eto amin'ny TV Plus. Anoizako azy a, fanontaniana voalohany apetraka angamba ny hoe mandray anjary tsika amin'ny lalao olimpika, nandray anjary tsika tany amin'ny dingana voalohany de raraka taiza hoe zany mety hoe lesoka tao anatin'izay fifaninanana izay a na tonga antsika hoe teo amin'ny dingana voalohany io de efa tsy afaka nano intsony ny lalao. Nenay zany tsy hoe hoe nenay zany compétition ray any e, ray andro ray isaky ny ray any compétition anay fa tsy hoe mitrana de point nendrehana de tokony tsika zany a tsy ampy tokony arahana maso zany le atleta le au niveau e fa tsy voara-maso na ny tsihanay niny any izany tsy voara-maso ny tsy haiko hoe ny any ambony fa tsy ampy motivation zany tsika ny tena marina e tsy mitovy amin'ny olona fa ny olona tena miakatra be zany sady reharehan' olona zany fanatanjahantena zany. Manoloana an'le hoe fifaninanana mivantana kosa indray no tiako anontaninanao Vania, tena ambony be mihitsy ve ny avo ny teknikan'ny mpilalao eropeana sy ny amerikana tsy nahafahantsika hoe niditra tao anatin'ilay fifaninanana zany a naka vokatra tsara ho an'ny malagasy? Tsy hoe de ambony zany fa misy ny ambony de misy mitovy ny vo amintsika ihany fa tsika zany mbola tsy ahoana re zany e. Eny e raha azo atao le izy hoe tafiakatra le niveau atsika azo ampiakarina tsara mihitsiny de mangataka ny ao ambony mpitondra fanjakana zany mba hoe anara-maso an'le sport rehetrarehetra mihitsiny e. Ary teo amin'ny lafiny hoe fanomanana kosa indray a nanahoana ny fanomanana raha ho anao manokana so de hoe tany mihitsy ny lesoka sa tany amin'ny fiatrehana an'le fifaninanana mihitsy sa hoe tany amin'izay hoe fanomanana izay no tsy de tao tsara sa ahoana no mahatonga an'izay? Le izy tsy resaka fanomanana fa nenay zany a resaka point le izy le tratrariny de nenay zay zava-bitany taty any fa tsisy hoe miracle tonga any de zay de eny e nanomana tena farak'izay hainy tena fara namony tena mihitsy zany zay e za tena namony tena satria za nanomana rery koa.
Anisan'ny hoe nandray anjara ianao tao anatin'ny atleta enina niatrika izay lalao olimpika izay. Inona ny hitanao ary hoe tombonao anao na dia hoe tsy nisy ary vokatra tsy ny atleta rehetrarehetra no nandray anjara tamin'izay fifaninana izay, inona ny tombonao anao manokana izany tamin'ny fiatrehana izay hoe lalao olimpika izay? Ny tombony ho anahy izany a dia mahita ny tsaikefa an'lay olona efa ambony niveau izany, tena mijery hoe kaizao izany, kaiza ny olona tena ambony izany e. Eny e, dia niezaka koa matoa tonga tamin'ilay lalao. Raha ho anao manokana ianao zao anisan'ny resaka teo hoe resaka niveau mila ampiakarina kely zany a, niveau-n'ny fanatanjahantena mihitsy a mba afaka manome sosikevitra ary ve ianao satria mety te an-tany hoe aiza ho aiza zay niveau tokony ampiakarina izay a, dia raha ho anao manokana aiza ho aiza ary zany zay hoe niveau tokony hoe ho ampiakarina izay eo amin'ny na eo amin'ny tontolo misy anao amin'ny taranja fibatana fonjam-bia na eo amin'ny taranja fanatanjahantena amin'ny akapobe mihitsy ihany koa. Tsika izany tena marina tsisy motivation mihitsiny e. Ny olona rehetra tena na tonga ary ny namazo medaille na tsy mahazo medaille ny atleta ny olona any ivelany izany dia akasitrahana foana na mahazo na tsy mahazo. Ohatra izay dia tokony hoe jerena foana izany ny momba ny sport rehetrarehetra mihitsiny e. Dia izay dia efa fampiakarana ny saina sy rehetrarehetra mambony moral anao rehefa vo ran'izay. Isaorantsika Ravolorin'ny aina Eliza Vania nanaiky ny vahiny teto amin'ity fandaharana ity. Izy moa dia mpibata fonjam-bia izany hoe nandray anjara tamin'iny lalao olimpika natao tany Rio Brésil iny. Teo amin'ny vokatra hafa kosa indray, mbola nanana vokatra hafa ihany koa i Madagasikara raha teo amin'ny sehatra afrikana tsongantsika manokana amin'izany ny taranja rugby satria dia tafakatra ao anatin'ny vondrona IA ny Makizy Junior teo amin'izay taranja rugby izay. Teo amin'ny Coupe Davis ho an'ny taranja tenisy ihany koa dia tafaverina ao anatin'ny groupe 1B i Madagasikara eo amin'izay tenisy izay. Ho an'ny taranja CCCOI kosa indray dia anisan'ny nahitany Madagasikara vokatra ihany koa ny taranja handball, teo ihany koa ny taranja basketball, ny taranja volleyball ary ny taranja football andeha ary ao arahantsika amin'ireto famezan-dreto izay rehetra izay. Ankoatra ny tsy fahombiazana azon'ny Malagasy ny taona 1920, nisy ihany koa ireo taranja nandrombahan'ny Malagasy anaram-boninahitra taty amin'ny faritra Afrika sy ny ranomasimbe Indiana. Anisan'izany teo amin'ny taranja tenisy, tafaverinao amin'ny vondrona faharoa i Madagasikara rehefa nandresan'ny Namibia teo amin'ny lalao famaranana tamin'ny Coupe Davis vondrona fahatelo natao teto an-toerana. Teo amin'ny taranja baolina lavalava kosa indray, na dia nanao ny tsinambinina aza ireo zokiny dia nandrombaka ny tompon-dakan'ny Afrika vondrona 1B ny Makizy Junior. Tafitany amin'ny groupe 1A aty Afrika araka izany Madagasikara eo amin'ity sokajy junior ity. Resiny Maki teo amin'ny lalao famaranana ny kiranina Ougande. Saika nahitan'ny Malagasy vokatra ihany koa ny fifaninanina CCCOI na ny fifaninanina ho an'ny club aty amin'ny ranomasimbe Indiana. Teo amin'ny taranja handball, tompon-daka ny TSBC sokajy vehivavy. Teo amin'ny taranja basketball, tompon-daka ny ASCUT sokajy lehilahy. Teo amin'ny volleyball, tompon-daka ny ZNVB sokajy lehilahy ihany koa. Ary teo amin'ny baolina kitra dia mbola voatana ny Knap Sport ny anarana mahatompon-daka taona 1920. Efa randray tiny taona ary izay mbola efa saiky ny farana ihany koa ny fifaninanana tamin'ny taranja rehetra. Aleo mihitsy hivalinany e! Aleo hiditra ny taona vaovao sy ny fifaninanana vaovao hijereny izay mbola sahihoatra sy hanakatry ny avo. Marina izany teninao izany. Tsy mampitovy antsika amin'ny omby aho sanatria fa fotoana amin'ny fandinihana izao. Fisaintsainana sy fandinihan'ireo rehetra lasa nandritry ny taona. Jerena avokoa ny lafiny rehetra tamin'ny zava-bita na ny ambony na ny ambany. Miaingany amin'ny mpilalao ka mipakatra ny ampitantana sy mpitondra no tokony samy anao io zavatra io. Fa misy fanontaniana kely tiako apetraka aminao tery izay mbola. Raha tao ny fampitana tamin'ireo taona vitsivitsy farany, nanao ao ny ity taona ivaliny ity? Tsy azo lazaina hoe tsy nisy fotony aloha ity taona ity raha tena dinihany e. Tsy nataka danitra koa anefa isika na izany ary.
ny famaofobe ihany ny vokatra azontsika malagasy. Nisy ny tena nampifaly avanja, toko nefa ny mangidy tsy telina ary mety hiteraka olatra mandrakizay mihitsy. Zay tsy nety ry zay mbola aleo hivalona any a. Tsy vahaolana ihany koa mitanisa azy eto fa ny fanarinany zanambaratonga ny tokony heverina. Ny tena hafinaritra sy ny olona rehetra zao de ny famerenan'ireo fotoana mamy nandrombahana fandresena nandritry ity taona ity. Somary maromaro vitsivitsy ihany izay olay tsy mahay manisa fa elako tsino an'izay tsy voatonona. Amerin'ireo fotoana nampitselatra amin'ny fitiavataranja ary aho ka eno tsara ary aza tapahana. Larina voalohany sika tany amin'ny fifaninanana sezy esoihy natao teto an-toerana. Natokana ho an'ny zaza madinika ety amin'ny ranomasimbe indianina izy io. Mipitipitika mihitsy ny ankizy nanobaka medaly tamin'io fotoana io. De eo amin'ny taranja tenisy indray tafaverinao amin'ny vondrona faharoa i Madagasikara rehefa nandresan'ny Namibia de eo amin'ny lalao famaranana tamin'ny Coupe Davis vondrona fahatelo natao teto toerana ihany koa. De eo amin'ny taranja lavalava indray na de nanao ny tsinambinina ary ireo zokony de narehitry ny zandry ny afipitiavan'ny mpakafy taranja. Tafitany amin'ny groupe Aiaty Afrika i Madagasikara sokajy junior. Resy maky teo amin'ny lalao famaranana Kanina junior groupe 1B ny Crane Ougande. Reto lazaiko anao reto kosa indray ny fandresena atontsika teo amin'ny fifaninanana ho an'ny kluba aty amin'ny ranomasimbe indianina na ny CCCOI. Teo amin'ny taranja handball, tompon-daka ny TSBC sokajy vehivavy. Teo amin'ny taranja basketball, tompon-daka ny Askut sokajy lehilahy. Teo amin'ny volleyball, tompon-daka ny GNVB sokajy lehilahy. Ary teo amin'ny baolina kitra de mbola voatanany Knapsa Sport ny anarana mahatompon-daka tamin'ity taona ity. Farany tsy ny kely fa ny lehibe indrindra de ny navosotro tompon-daka eran-tany antsika malagasy teo amin'ny taranja tsipika nety be. Fotoana faran'izay nahoraka indrindra teo amin'ny fanatanjahantena malagasy taona maromaro nifanesy zany. Tsy ho adino mandrakizay ny feona kanety napoakan'Inona Noa, Mims, Hery ary Lova teny amin'ny lapa. Ireo aloha no azo lazainy. Ny tsy fahombiazana koa anefa afaka mifanisa amin'ireo ihanina de heverina fa maramoaro azy ireo fandresena nandratra ireo. Tsy ratsy ny makalesona ry saim-bolona. Tokony tsy ambonandrosony hitsy izay tsy mahita fa tokony andiny tena sy hijerin'ny taranja hafa amin'ny sisa rehetra. Vaintsika manaraka ny talenin'ny fanatanjahantena sy ny kolontsaina eo anivon'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikaroana siantifika no sady mbola filohan'ny federasiona malagasy ny taranjatolona ihany koa Ravelson Mamitina. Miaraba anao tompoko. Miaraba Mika, miaraba Tafita ary miaraba ny mpanaraka ny fandarana manerana nosy. Anisany hoe nisongadina ihany koa tamin'ny ity taona enina ambin'ny folo sy roa arivo itya izay nofoazina indray moa zany hoe fidinana ny tompon-dakan'i Madagasikara ho an'ny Universiady izany a. Fanontaniana voalohany ho apetrako angamba, inona moa zany ny tena antony indray hoe natonga ny famoazana izany Universiady izany a raha efa hoe somary tsy de refiry izy io a tao ao ho an'ny teto Madagasikara? Ny antony aloha dia tsotra ihany a, satria eny amin'ny tontolon'ny oniversite dia misy atleta ary atleta betsaka ny manana niveau zay hoe tokony andray anjara amin'izany resaka fananana zany a, ary mazava loatra fa anisan'ny antony anankiray ihany koa dia ilaina ny sady hoe mianatra ianao a no mba manana fialamboly a sy misy ihany koa faninana ao anatin'ny resaka ara-panjahantena zay na eny anivon'ny anjery manontolo fa tsy hoe hianatra fotsiny ihany. Eo ihany koa ny hoe mametraka ny antsina hoe maintien ny paix social ny fanetsiketsena ny resaka araka ny lafiny ara-panjahantena eny anivon'ny anjery manontolo eny satria misy anisan'ny hoe foyer de tension ary anisan'ny exploiten'ny olona ihany a indraindray ny mpianatra ny oniversite dia anisany a hampisehoana ny rehetrarehetra fa afaka miaraka, afaka miray amin'ny alalan'ny resaka fanazahantena sy ny kolontsaina ny eny anivon'ny oniversite.
Zay zany a dia mifondra izany ny universiade eo anivon'ny université an'Antananarivo dingana voalohany Université Madagascar. Université ny Madagascar azafady dingana voalohany a ny tany fiadina ny tompon-daka nasionaly farany teo izay andao arantsika izay fitombavao izay. Université mpanjakana miisa enina nahitana an'Antananarivo, Mahajanga, Antsiranana, Tomasina, Fianarantsoa ary Toliary. Ny ampy IST miisa efatra nahitana ny avy eto Antananarivo, Ambositra na avy eo Antsiranana ary ny avy any Toliary. Ny ampy ny Université tsy miankina IFT iray no nandray anjara tamin'ny Universiady enina ambin'ny folo sy roa arivo. Nitanterana tao Toliary ny folo hatramin'ny dimy ambin'ny folo oktobra enina ambin'ny folo sy roa arivo lasa teo. Mahery ny roanjato sy arivo ireo atleta mpianatra nandray anjara tao anatin'ity fifaninanana ity. Fifaninanana izay nahitana ireo taranja mpanatanjahantena toy ny atletisma, ny judo, ny karate, ny taranjan'olona, ny taekwondo, ny petanque, ny tennis, ny tennis de table, ny savate boxe française, ny ampiny taranja baolina kitra, ny basketball, ny volleyball ary ny handball. Raha ny vokatra teo amin'n'ity fifaninanana ity tamin'ny fahazoana medaly mitana ny laharana voalohany i Toliary, laharana faharoa i Fianarantsoa ary teo amin'ny laharana fahatelo Antananarivo. Nanatrika ny fanokafana ity Universiady nitanterahana tany Toliary ny folo hatramin'ny dimy ambin'ny folo oktobra enina ambin'ny folo sy roa arivo lasa teo ity ny prime ministra sy ireo mpikambana sasany ao anatin'ny gouvernement. Any Mahajanga kosa no natanterahana ny andihany fahatelo amin'ny Universiady amin'ny taona fito ambin'ny folo sy roa arivo. Iny fanadihadiana mahakasika izay Universiady izay na ny fanatanjahantena ho an'ny eny anivon'ny ambaratonga ambony a. Fanontaniana manaraka ho anao président, inona ny tena vina petraka zany amin'ny famoazana indray ity fanatanjahantena eny anivon'ny sekoly ambony ity? Aiza ho aiza ny fihetrehantsika ny tompon-daka eran-tany eo amin'izay taranja izay? Efa andiany faharoa moa iny nitotosaina izay narahantsika tamin'ny sary teo iny a, izay natao tany Toliary izy iny a, araka ny fanadihadiana teo, ary ny andiany voalohany dia natao tany Fianarantsoa tamin'ny herintaona, izany hoe tao anatin'ny fotoana roa taona zany izay no namerenana ny Universiade sy ny fifaninanana eny anivon'ny Université de Madagascar. Ka dia mazava loatra fa ny vinanay ho anay mpitantana aloha dia ny hoe hamokatra atleta sady vorosaina no manana tanjaka performance andrafitra ny ekipa pirenena malagasy a atsy ho atsy, ary izany hoe satria izay multidiscipline, izany hoe ahitana discipline taranja maromaro a. Tamin'ity farany ity dia taranja telo ambin'ny folo noho ny fanonanana araka ny narahantsika tamin'ny fanadihadiana teo, ary ny tamin'ny andiany voalohany dia taranja anakifolo, dia miakatra foana zany ilay taranja ifaninanana. Ka dia ny tanjonay zany dia mba mpianatra atleta avy ety amin'ny université no mandrafitra ny kamaroan'ny ekipa national any anatin'ireny fédération ny isatokony ireny. Eo amin'ny fiatrehanany iraisam-pirenena dia efa niatrika sika tamin'ny 2015 ny tany anisan'ny invité zany, satria tamin'izay vao nanomboka ny Regina Mizian'ny sport universitaire. Ka dia niatrika sika ny tany a Corée du Sud ny Universiade d'été, tany a Guangzhou Corée du Sud io, ary amin'ity andia manaraka ity satria isaky ny roa taona ny misy Universiade internationale dia any a Taipei Chine no atao a ny andia manaraka amin'ny 2017 amin'ny taona ho avy io zany. Ka dia efa manomako matena ny hiatrika isy olotenany Madagasikara amin'izany ny atao nivon'ny Université de Madagascar mazava loatra, ary ny firenena malagasy ihany koa satria ny firenena no hoentina makany. Anisan'ny vahiny ho amin'ity androany ity ihany koa i Kanto izay mpilalao baolina kitra nandray anjara tao anatin'izay Universiady izay, mpandray anjara tao anatin'ny Universiady ia fa ekipa nasionala ihany koa eo amin'ny izay football izay, izany hoe Barea de Madagascar. Fanontaniana voalohany ho anao Kanto, manao any izany hoe miatrika ny Universiady izany a, inona mampiavaka anazy amin'ny hoe fifaninanana hafa zany ao anatin'izay hoe sport izay?
Misaotra anao dia miaraba anareo ary ny miaraba ny mpanaraka ny fandarana ihany koa. Izany hoe ny tombony manokana angamba ny amin'ilay hoe nao efa zatra ny lalao an'ilay taranja sy ao anatin'ilay ekipa pirenena dia miavaka kokoa ianao raha amin'ny miaraka amin'ny ankizy miaraka aminao dia ambony kokoa ny nivoanao. Dia nahafinaritra ilay natrehana ilay izy sady mba afaka nampianatra ho an'ilay ankizy sasany mbola tsy tena tafiditra tsara ao anatin'ilay baolina kitra ihany koa. Inona no tena hitanao hoe ahafahana mampiakatra zany izay oniversiady izay a amin'ny hoe mpilalao anao, satria manana tombo be dia be araka ny tenin'ny président teo a dia tombony ho an'ny mpilalao ny hoe sady mianatra izy a no milalao izay fanatanjahantena izay. Inona zany no hoe eritreritrao ahafahana mampiakatra avy kokoa fiverenana amin'ilay hoe avy teknika ny oniversiady raha ho an'ny eto Madagasikara? Raha amin'izay angamba ny tsaratsara kokoa eo amin'ny fanazaran-tena no atao ampy ho an'ilay mpandray anjara, satria izao tamin'ny fanatrehana ny le tamin'ny oniversity tamin'ity ngamba mety hoe misy ny tsy ampy ny fanazaran-tena sy eo amin'ilay fotoana konkoa misy mifanindry amin'ny fianarana ilay izy dia misy ankizy sasany tsy afaka manatrika an'ilay fanazaran-tena. Fa rehefa tsara ny fanazaran-tena dia afaka miatrika tsara an'ilay competition atao ihany koa nefany. Tsara sy ivina ihany moa fa i kanto a dia anisany ihany koa mpilalao nisy Barea de Madagasikara eo amin'izay taranja baolina kitra izay a. Isaorantsika i kanto nanaiky ny vahiny teto amin'itya fandarana itya. Mbola manana vahiny manaraka ihany koa tsika tafiditra ao anatin'izay atleta izay hatrany ho ampidirintsika izay vahiny manaraka izay. Fararam-bahiny ity tamberim-baovao 1940 ity ho an'ny vaovao misongadina amin'ny lafiny fanatanjahantena. Mbola vahiny ihany koa amin'izao ora izao i Priska izay mpilalao handball izy tia ary ny ekipany anisany hoe champion tamin'ny oniversiady nitanterahana farany teo. Raha ho an'ny Priska manokana nanaona ny fahitana an'ilay fifaninana na tamin'ny ankapobeny inona no tombony ho anareo nazonareo ny titra tompon-daka? Miaraba anareo dia miaraba ny mpinaraka nyfandaharana. Ho anahy manokana zao hita hoe nahafinaritra ilay izy satria misy le arakaraka ny voana amin'ilay toerana izany no azahoana communication amin'ny samin'ny jeune amin'ilay izy hoe universiade amin'ny universitaire. De teo amin'ny fanomana zany a ny ezaka izahay mba hatratra an'ilay tanjona na nisa raha nylesaka maromaro de zay. Raha ho anao manokana zao a lalao an'izay taranja handball izay a nieritreritra ve anao hoe hotody amin'izao tanjona izao a? De rehefa hotody amin'ilay tanjona de aiza kosany hoe dingana ambony a tiana ho apetraka eo amin'izay tontolo izay? Ny tena tanjoko amin'ilay handball zany a tiako ilay izy de niezaka anao izay farany heriko de ny tanjona zany hoe ho lasa national saingy nisy moa teo amin'ilay fianarana de niala tety de nitady hiditra club de mbola eo an-dalana amin'izay zany. De raha hoe fianarana sy ilay hoe milalao kosa indray a miaraka koa ny fianarana sy ny lafin'ny fanatanjahantena manahoana ny fandrindrana an'izay a de nareo ihany koa ve mety aminareo manokana raha hoe somary hoe mivelatra ilay fifaninanana zany a ao anatin'izay a azona mahazo traika efa hafa? Raha ho anahy manokana zao eo amin'n'ilay hoe fianarana sy ilay fanatanjahantena zany miankina amin'ilay olona ilay izy ary miankina amin'ny ny fitiavan'ilay olona an'ilay zavatra rehefa tena izy dia mitady fotoana vao fotoana malalaka dia afaka manao an'ilay izy zany eo zany fitiavany an'ilay izy e dia tena hoe manao sakrifisy zany de zay. Ianao manokana zao efa hoe nahazo vokatra tsara ny ekipa ny lalaovana teo amin'izay tontolon'ny oniversiady izay a. Raha ho anao manokana misy kosa ve misosikevitra avy any aminao hoe hoentina hanatsarana n'le fifaninanana amin'ny ankapobeny mihitsy na hoe hanatsarana mihitsy tontolon'ny fanatanjahantena eny amin'ny oniversité? Sosikevitra ho anahy manokana zao eo amin'ny lafin'ny infrastructure efa tena raha hoe nekasy manokana zao tena efa simba sady efa tena tranainy be ny eny dia mila vaozina ilay izy.
dia saya ni tak tina susuk efsh tina. Tiga nampun bungkuk tina utarana tina tina acipia wanju towe atleta iru yom tulung fana tan saat tina yang kyo jinja jinja iru piana cinem university a bakafian saat tulung fana tan saat tina. Tena beti am kusana te manita nanle atleta sana tuwe piantra university mafu mafu fenaran fatu kuni miesa kusani na tuwe beti nani sete kuni sana tofun te ba mangata kwa wanle komite olympia kuzam ba itira shauri manukan ba pamoja tia shauri zan. Di surat cikia, Priska, isan ni pilalo entpolija, saya nasun di Ambuara, nasun narambunda tu pentakayan kua, ni kipanisaja, nanti tani universiade atau tani tuliari farantua, saya fedina ni tu pentakani Madagaskar, saya di makasih cekanoan, fainte tomdi fandaran. Eto pamaranana ny fandraisana ny universiade eto amin'ity plateau ity dia farana anao president anatin'izay hoe universiade izay dia farana anao koa ao anatin'ny taranjatolona satria ianao moa dia filohan'ny federasiona malagasy izay taranjatolona izay ihany koa. Ia, teny amaranana ny interview angamba dia hoe firaretsoa aloha ho an'ny rehetrarehetra indrindra fa ny ekipa rehetra ny TV Plus ny mpanaraka fandarana rehetrarehetra sy ny mpitia fanjahantena rehetrarehetra manerana ny nosy a eny ka hatrany Dilambato a dia mirary soatsika amin'ny fety a ny asaramanitra ary ho tratra ny taombaovao ary dia mba ho taona ziana ho an'ny sport ny taona vaovao izay mitsitsika iny a mba hitatsika vokatra tsaratsara kokoa ary indrindra mba azahoana fanampiana tsaratsara kokoa avy amin'ny fitondram-panjakana izay entre parenthèse ihany angamba ny tenenako an'ity hoe champion du monde ny pétanque fa somary manify dia manify ihany ny récompense fangatana zany hoe raha champion du monde zany a ny any ivelany dia mety mahazo fiara omeny fitondram-panjakana trano ohatrohatran'izany a zany hoe mba pakapakarina zany le izy efa zava-dehibe aloha nefa ezaka ataon'ny mpitondra fa ny fandrinay zany a eto anivon'ny fanatanjahantena ny sport dia mba hiatsara hatrany a ny faporosihana avy amin'ny fitondram-panjakana indrindraindrindra ho an'ny taranja rehetrarehetra. Ho an'ny universiade moa dia manome fotoana antsika ny universiade de Madagascar amin'ny taona ho avy any Majunga ny troisième édition ary ny fiatrehana ihany koa ny universiade international any Taipei Chine dia efa miomankomana amin'ny mandrafitra ny fampivondronana amin'izany eto anivon'ny fitantanana izay sport universitaire izay. Taranjatolona angamba indray mbava dia hiatrika fifaninanana maromaro ny taranjatolona amin'ny taona 17 ka dia eo ny jeu de la francophonie izay ataony Abidjan Côte d'Ivoire, eo ihany koa ny championnat d'Afrique any Maroka, eo ihany koa ny championnat du monde any Paris France sy ny maro hafa ka dia ny calendrier zany dia isy ny fifaninanana idoman'ny mpikatroka tolona manomboka janvier isambolana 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 mba hahafahana mampiakatra ny avo teknika sy ny fahaizamanao ny mpikatroka. Izay zany ny fandaharam-potoana amin'ny ankapobeny ka dia mametraka ny fisaorana be dia be ho anareo a morahalahy. Atreto ny fandarantsika ho an'ny androany mankasitraka antsika rehetra tsy nisaraka taminay hatramin'ny farany akasitrahana ihany koa ireo vahiny a nanome aina sy nyresakadresaka taminay mirahalahy tao anatin'izao tamberimbavoany fanatanjahantena taona 1920 izao ary atao aty afara-panonona fa aloha laharamboninahitra kosa dia akasitrahana feno ny batobitsa napetranao anay tamin'izao fanatotosana ny tamberimbavao taona 1920 izao. Ny fandaharana tanjaka kosa dia manome fotoana anao indray ho amin'ny tapatapaka ny volana janoary taona 17 veloma tompoko.